Ni tu ite tu tua masi ni fa pelezankevta na toni Kandida Eliana Bezaza la araka fa efatambifol. Ni tundani fa nazavana mumba ni politiki ankibu izai uluvaintam ni re ni republika. Tati amin'ny faritra Savany kandida Eliana Bezaza ny alohan'ny nitsidihany teto Toamasina nanazava ny tombontsoa momba ny latsakemboka na karado tamin'ny fotoanandro ny Filibera Tsiranana. Tamin'ny andron'ny Premier République nisy latsakemboka. Niny zany ilay ataonaolo hoe karado na ratsiny satria misy fomba ratsiratsy marigny nataonjare ny takeliny amin'ny taloha. Mampilefa olo agnaty ala. Iny fogna zany ny koragna. Kanefany, iny vokatra zigny, iny zany tsy nambara. Vokatra zigny tompoko, ny gasy jiaby, magnefa hetra, ny karadora io. Vady manjanany jiaby, tafiditry agnatiny, tsy magnefa fanafody, tsy magnefa dokotera izy koa fa marary.